ny foa feno fifaliana mandrakariva ry havana no iarabananao ndray zay miombona amin'ny fandaharana amin'ny alalany ity fahita lavitra amitsetsivity ary koa amin'ny alalan'ireo onjapeo roa dia matoky isika fa tena hiaraka amintsika eto ny tompo ary indrindraindrindra hanokatra ny masom-panahintsika azontsika mandray tsara ny hafatra ampitondrainy ho antsika ary ny voninahitra dia ho azy irery ihany hivavaka ary isika alohan'ny zavatra rehetra ry tompo andriamanitra eo faly tokoa izahay satria mbola afaka indray hibanjina ny teninao ary andre ny afatra ao ry tompo dia mitenena ianao Jehova fa vonina iaino izahay noho ny amin'ny Jesosy Kristy lay teny tonga nofo monina aminay amen. Ry havana ny tenin'Andriamanitra zay hobanjintsika ary dia zay voarakitra ao amin'ny filazantsara nosoratan'ny Matio. Matio toko faha 12 manomboka amin'ny andininy faha 12 ka hatramin'ny andininy faha 30. Zao ny vakiny amin'ny anarany tompo. Dia nentina tany amin'i Jesosy ny lehilahy anankiray zay demoniaka sady jamba no mona dia nosotraniny ka dia niteny sy nahita ilay mona. Dia talanjona ny vahoaka rehetra ka nanao hoe moa ity va lay zanak Davida fa noho ny reny fariseo zany dia hoy izy tsy misy amoan'le iny demoni afa-tsy Belzebuba lohan'ny demoni. Ary Jesosy nalala ny eritreriny dia nanao taminy hoe ho foana ny fanjakana rehetra zay miady an-trano ary tsy aharitra ny tanàna rehetra na ny trano zay miady an-trano. Fa raha Satana no mamoaka ny Satana dia miady an-trano izy ka hoana no aharetan'ny fanjakany ary raha Belzebuba no amoako ny demoni iza kosa ny mba hamoany zanakareo azy ary noho izany dia izy ihany no mpitsara anareo. Fa raha ny fanahin'Andriamanitra kosa no amoako ny demoni dia fa tonga aminareo sahady ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ataon'ny olona ahoana ny fiditra ao an-tranony mahery handromba ny entany raha tsy afatony aloha ny mahery dia vao handroba ny ao an-tranony izy. Izay tsy momba ahy dia manohitra ary zay tsy miara mamory amiko dia manaka amen. Ny sasiteny mialohan'ity teksta ity ry havana dia manambara fahamarinana roa izay zao moa ny vakiny zany ny soramandry amin'ny anaran'ny tompo. Nasotranan'i Jesosy ny demoniaka anankiray sy ny namaliny ny teny ratsy nataon'ny fariseo. Ka ny fahamarinana voalohany zany zay hobanjintsika dia nasotranan'i Jesosy ny demoniaka anankiray. Anisan'ny asa mahagaga na ny rahan'Andriamanitra ray an'i Jesosy Kristy ry havana ny fanasotranana na aretina arabatana izany na ny ara-tsaina na ny ara-panahy. Ary ny ara-panahy moa dia tena fampijaliana ataon'ny fanahy maloto ny olona. Dia ina moa zany fa famatoran'ny Satana sy ny devoly firongony ny zanak'olombelona. Ary raha ny fanaovana fahagagana dia izany indrindra Andriamanitra mahagaga an'i Jesosy araka ny nanambarany Isaia mpaminany azy 700 taona taloha ny atongavany teto an-tany tany hoany ao amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany toko 5:7 izay manambara toy izao amin'ny anaran'ny tompo fa zaza no teraka ho antsika zazalahy no nomeny ho antsika ary ny fanampahana dia eo antsorony ary ny anarany atao hoe mahagaga Andriamanitra mahery ray ny mandrakizay andriny ny fiadanana. Ny anarany atao hoe mahagaga. Ary fantatsika fa maro dia maro ny fahagagana fanasitranana nataon'i Jesosy. Eny fa ny fananganana amin'ny maty mihitsy azy ary ny mpianany koa dia fantatsika ihany koa fa notsofony rano anoho izany asa mahagaga nataony izany zay ny tanterahany. Ary ohatra tadiditsika ao amin'ny filazantsarany Jaonao dia misy teny toy izao manambara toy izao amin'ny anaran'ny tompo manao hoe zay mino aho izy Jesosy no miteny dia ny asa ataoko no hataony koa ary hanao asa lehibe noho izany azy izy satria izao mankany amin'ny ray. Ary efa any amin'ny ray izy fantatsika izany satria vao tsy ela isika
no natsiaro ny alakamisy ny akarany ry ava-malala ho amin'ny tompo ka dia rehefa miasa tokoa ny mpino kristianina eo ambany ny fitarihan'ny fanahy masina ka miasa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta dia mahita fahombiazana miseho ny voninahitr'Andriamanitra saingy izao tsy maintsy miasa amin'ny finoana isika fa raha tsy amin'ny finoana araka ny voalaza ao amin'ny epistily ho an'ny Hebreo dia tsy misy azahoantsika sitraka amin'Andriamanitra tsy misy azo ataozona sitraka amin'Andriamanitra ary mafisina zany fa tsy misy azon'Andriamanitra atao tsy misy voninahitr'Andriamanitra hitranga raha tsy misy ny finoana avy amin'ilay olona marary na ilay mitondra ny marary hosotranina eo anatrehan'ny tompo ary fantatsika moa fa tsy dia nisy fahagagana loatra zany niseho tao an-tanàna na abean'i Jesosy Kristy no ninona no tsy finoan'ny olona zay mihitsy le hoe mpaminany tsy masina an-taniny satria dia no heverina zany fa Jesosy dia olona tahaka ny olona rehetra fotsiny ihany ary satria moa tsy nino zany ny piray-tanàna hoe zanak'Andriamanitra anie Jesosy Andriamanitra fa arak'izany no heveriny olon-tsotra ihany zanaka Josefa sy Maria Josefa ilay mpandrafitra ka rehefa tsy mino izy dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra ary tsarovy ry ava-malala fa ny finoana avy amin'ny toriteny ary ny toriteny avy amin'ny tenin'ny Kristy araka ny soratan'ny apôstôly Paoly ao amin'ny Romanina toko fa ao amin'ny epistily ho an'ny Romanina ao ilay izy ary raha miverina isika eto amin'ity texte ity dia mahita fa ny demony tao amin'ity lehilahy ity dia nahatonga azy sady mona no marenina zany hoe hay ve fanahy ratsy zany fanahy maloto no niteraka ny fahasembanany fanany demony ary ny fanahy ratsy moriavana ny fanahy maloto Satana sy ny firongony dia tsy maintsy manaiky ny fahefan'Andriamanitra ny fahefan'ny zanaka ilay tokan'Andriamanitra ary ny tompo moa matoa miasa izy manasitrana manafaka ny ampahorin'ny demia dia satria Andriamanitra fitiavana izy feno fitiavana ny olona izy oneny izy rehefa mahita ny olona mijaly rehefa mahita ny olona nona rehefa mahita ny olona mitebiteby noho ny amin'ny zavatra mifamaofao eo amin'ny fiainana ka teto izy zany dia nanambara mihitsy ary matetika moa zay no hitatsika hoe rehefa mahita ny vahoaka izy dia onena azy ozy izy takany ondry tsy misy pia ary ny fahasitranan'ilay demoniaka moa zay nataony devolo sika hoe sembana mona sy marenina dia profo zany profo manamarina ny voalazan'ny apôstôly Jaona ao amin'ny firazantsara no soratany ao amin'ny toko 9 amin'ny 9:4 izay manambara hoe amin'ny anaran'ny tompo raha ny zanaka manafaka dia ho afaka tokoa ny olona ary rehefa nafahany Jesosy ilay demoniaka zany dia afaka izy marina riavana ny tenin'Andriamanitra Andriamanitra dia marina Andriamanitra tsy mandainga tsy mahay mandainga ny voalazan'ny soratra masina ary koa tsy miverina foana any amin'Andriamanitra ny teniny raha tsy efa natanteraka izay nanirahany azy ary ambinina ny amin'izany nanirahany azy zany ao amin'isy boky Isaia mpaminany toko 5:5 ao moa no ahitantsika an'izany ary fantatsika fa Jesosy dia sady tenin'Andriamanitra izy lay teny velona na arian'Andriamanitra izao tontolo izao ary koa lay teny tonga nofo monina eo amin'ny olona monina amintsika Emmanuel zay midika hoe amintsika Andriamanitra ary eo foana moa Andriamanitra zay zany ny fahamarinana voalohany koa dia aoka isika hino ary hiezaka hanana finoana amin'ny alalan'inona amin'ny alalan'ny fizarantsika mizatra manao fanazarantena ara-panahy mandinika mamaky mihaino ny tenin'Andriamanitra fa raha mazoto manao izany isika dia hita ny voninahitr'Andriamanitra ny fahamarinana lehibe faharoa dia ny toetra ratsy hitantsika eto amin'ireto fariseo sy ny teny ratsy nataony ary zay mihitsy moa no ambaran'ny sasy teny ratsy
nataon'ny fariseo ary tena teny ratsy tokoa satria tsy vitany hoe fiampangana tsy marina fa blasfemi tsotra fotsiny zao. Inona ny antony? Satria arak'izany tsy mba netinino ireo fariseo ary inona moa zany nitoetra ratsy dia eo indrindra moa mahakasika azy ireo no mitanisa toetra farany ratsy lavabe. Jesosy ohatra hitantsika zany ao amin'ny filazantsara nosoratan'ny Lioka 2:1 dia eo amin'ny andininy fa fito amby telopolo eo azytsika verina vakina tsara manomboka eo amin'ny andininy fa 7 amby telopolo zao dia ahitantsika an'izao fa hoy ny tompo taminy ankehitriny ozy izy miteny amin'ny fariseo zany Jesosy, ianareo fariseo dia manadio ny vonin-kapoaka sy ny lovia nefa ny ao anatinareo kosa dia feno rombaka sy faharatsiny. Zany hoe sanatrinresaka olona madio ivelany ary zay moa no ambara hoe mpiatsara velatsia dia eo manomboka amin'ny andiny faharoa amby efapolo ka hatrany amin'ny atao hoe andiny farany mihitsy Jesosy dia manambara foana hoe lozanareo fariseo fa mandony fahafolony solila sy ny rota ary zay anana famboly rehetra ianareo nefa lalovanareo ny fitsarana sy ny fitiavana an'Andriamanitra. Zany hoe sady mpitsara tsy marina sady koa tsy manana fitiavana an'Andriamanitra. Ary araka ny voalazan'ny mpandinika soratra masina moa ry havana ny teny hoe fariseo dia avy amin'ny teny hebreo zay midika hoe nosarahina zany séparé amin'ny teny frantsay. Izany hoe inona nonseo rehefa tapitra ny asa nandrana ny mpaminany taorian'ny fahababona zany dia nisy ireo mpivavaka nambara hoe chasidim na olona masina izay izy ireo zany dia niezaka niazona hatrany ny lalàna. Izany hoe nanao ny fomba rehetra mba voatazona hatrany lalàna amin'ireo taranaka jiosy izay sisa tafaverina avy tany amin'ny fahababona. Fa izao no tsy nety na diso hevitra ny fariseo ny voana nataony ary lasa teraka moa ny atao hoe masirasirany fariseo indrindra fa tamin'ny androny Jesosy Kristy hanika lalàna hatrany zay no tsy nety lalàna hatrany no tena fahefana ho azy ireo. Zany hoe ny fonan'Andriamanitra dia midika hoe fanajana arabaky teny ny lalàna fotsiny ihany ary tsy mahagaga zany raha tsy netinino izy ireo fa tena Andriamanitra Jesosy izy no lay Mesia efa nampanantenaina hatramin'ny andro ny mpaminany no heveriny fa olombelona Jesosy ary tahaka ny olona atao amin'ny tanàna ny tompo ihany moa zany hoe zanaky Josefa sy Maria mpandrafitra ary Maria aza moa dia vehivavy tsopy aina ka dia lasa sekta ry havana ny fariseo ary ireo jiosy zany mikambana fariseo tao anatin'izany sekta izany dia tsy maintsy nankato fitsipika ny feny fiainany hanika teraka lay atao hoe masirasira ny fariseo. Marina tokoa fa nanana fitsipitondran-tena mendrika izy ireo fariseo ireo zany nanana fahazotoana sy hafanampo tamin'ny asa nataony nafetena ary betsaka ary ny zavatra ny fadiny zay no heveriny fa tsy mahasomo fanimbanany tena ary tena marina fa nahavo azy dia izao ary tena fahadisoana be vava ny hevitra izy ireo fa olona marina ary hitantsika zany ohatra ao amin'ny filazantsara ny soratan'ny Lioka eo amin'ny ao amin'ny 7:20 eo amin'ny andininy 7 dia Jesosy no miteny vakina amin'ny anaran'ny tompo ary Jesosy nanao ty fanoharana ity tamin'ny sasany izay natoko tena ho marina ka namingavinga ny hafa. Ny fariseo natoko tena ho marina ka namingavinga ny hafa lasa natoko tena fatratra ny hevitra fa tsy mba mpanota tsy mba nisy eritreritra kely akory tao amin'izy ireo fa ny olombelona rehetra ange ka mpanota nitorotoroina tamin'ny ota taranaky Adama sy Eva daholo na iza fa ry zareo fariseo zany dia ny hevitra fa tsy mba mpanota ary fanenjena an Jesosy no lasa nandaniany ny fiainany ry havana. Izany ny tanjona ho azy ireo teo amin'ny fiainany ary fantatsika ry havana fa rehefa ny olona ireny tsy mba manaiky fa
taranaka mpanota avy amin'ny adama sy eva ary mihevitra fa tsy misy fahotana ho aminy dia mazava ho azy fa tsy mba handiny tena na oviana na oviana ny olona tahaka zany, tsy mba hanaiky hibebaka na hifona noho ny fahadisoana vitany. Ary tsy hoe nahavita fahadisoana fotsiny ange isika olombelona de mibebaka fa ny natiorantsika mihitsy ny mahampanota antsika. Zany hoe zay ny maha olombelona antsika nofo aman-dra hatrany ampiandohany, tsy hoe tamin'ny namoronan'Andriamanitra antsika akory fa rehefa nandova ota tamin'ny adama sy eva isika. Ka noho izany dia mendrika hoelona ho faty ary mivarina any amin'ny kely mirehetra afo, zany no anjarantsika, tsy mahavonjy tena. Ny olombelona tsy mahavonjy tena fa mila mpamonjy, koa raha tsy mibebaka, raha tsy miova, raha tsy mandray any Kristy ho lasa mpamonjy antsika, raha tsy lasa olom-baovao ao amin'ny Kristy, mandray fahateram-baovao ateraky ny rano sy ny fanahy, mandray an' Jesosy ho tompo, mpamonjy, mpanjaka ny fiainantsika, manaiky ho sasany ny rany Kristy dia tsy afaka handova ny fanjakan'Andriamanitra na oviana na oviana. Iarahantsika malala fa ny fahotana, ny eloka, izany no mampisaraka ny olona n'Andriamanitra. Ary izany indrindra ry ava malala no antony nampidina an'Andriamanitra ny zanan'ilay tokana tety an-tany. Fa raha tsy izany dia tsy nisy antony ange natongavan'i Jesosy teto an-tany, nanaovany sorona ny ainy indray mandeha monja teo amin'ny hazo fijaliana. Rehefa miverina ary sika ato amin'ity filazantsara nosoratan'i Matthieu 12 dia mahita miariary fa sady tsy mino ny fariseo, mafo mafiatoka sady niampanga, ary zay ny tena loza be. Niampangan'i Jesosy naninona? Ho nisy fanahy maloto, fanahin'ny Belzeboba. Ary izany ono, zany fanahy ratsy izany no nentin'i Jesosy nanasitrana ilay lehilahy na Mona sy Marenina no niasany devoly. Ary tsy vitany hoe fahajambana ara-panatanteraka nanakona, nanampina ny fosaina mampanany reto fariseo reto, fa tena lasa nanao blasfemi ry havana ny teny ratsy an'Andriamanitra. Ary toy izany mihitsy ihany koa nge ny apôstôly Paoly raha mbola Saoly no anarany, fariseo ihany koa moa izy. Fa rehefa niova fo izy dia fantatsika loatra ny asa mahagaga na ampanaovin'Andriamanitra azy. Hanika eto amin'ity filazantsara nosoratan'i Matthieu 12 hatramin'ny 17 dia manazava Jesosy. Eny, fantany ihany fa na dia hanazava fahazato faharivo azy izy dia tsy ho azo ny reto fariseo reto, satria olona nihevy tena ho zavatra, nihevitra fa tsy mba manantsiny, tsy mba taranaka mpanota, fa nihevitra nihevy tena ho marina. Fa saingy tsy maintsy nanazava ihany Jesosy ho an'ireto vahoaka betsaka tonga teo. Ary izany raha teo moa ry havana ny mahampampianatra any Jesosy, raby, rabony, izay teny hebreo midika hoe mpampianatra. Ary fantatsika fa raha ohatra zao ka hoe misy mpianatra 50 ao anatin'ny klasy iray tsy voatery ahazo ny lesona azavain'ny mpampianatra avokoa ireo 50 ireo, fa tsy hoe misy vitsivitsy na mety ho maromaro ihany koa tsy mahazo de hoe hajanon'ny mpampianatra ny fanazavana. Tsia ry havana, ny toe-po, ny toe-panahy, ny toe-tsaina tao amin'ny fariseo moa no hitantsika voalaza eto, fa izany ihany koa no tao amin'ny mpisorona maro, tao amin'ny mpanoradalàna ihany koa. Zany hoe fisainan'ny olona ho isika tsy afaka mibebaka, sakana ninona ny fanahy ny frerehana, ny fieverana fa tsy mba mpanota, ary tsy mba mila ny famonjena mitanteran'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Hanika nahatonga ny Jesosy Kristy satria marika ihany koa moa ry havana dia mitantara ity
fanasitranana nataon'i jesosy itya dia hitantsika ao amin'ny marka toko 7 eo amin'ny andininy 7 dia misy zao teny izao nambarany to lazaiko aminareo marina tokoa hahazo famelan-keloka ny zanak'olombelona amin'ny ota rehetra sy ny fitenenany ratsy rehetra zay ataony. 7 fa izay miteny ratsy sy ny fanahy masina kosa dia tsy mahazo famelan-keloka mandrakizay fa mendrika hoelohina ny amin'ny ota mandrakizay izy izany no ny lazainy. 7 satria ny olona nanao hoe azo mpanahy maloto izy jesosy zany ary tena izany ry havana izany no hanjo izay rehetra mana mafy ny fony mana mary tena feno firerehana ary indrindraindrindra miteny ratsy ny fanahy masina tsy ahazo famelan-keloka. Fantatsika fa ny fanahy masina dia Andriamanitra personne fahatelo Andriamanitra ray Andriamanitra zanaka ary Andriamanitra fanahy masina ary farany loza mahatsiravina no miandry ny olona izay miteny ratsy ny fanahy masina ary ao anatin'izany moa ao ambadika izany inge dia satana ihany izy no miasa ary ny tanjony moa dia hitondran'ny olona miaraka amin'ny hiaina any amin'ny farimy rehetra hafa irehetra mandrakizay any amin'ny helo. Ry havana mino isika fa tsy isika miombona amin'izao fahandarana izao tsy akory tsy isika mpijery ny Amitié TV na mpiaino ny radio sanatria no hiteny ratsy ny fanahy masina tena sanatria amintsika ny izany ary inona fa isika kosa dia efa olona ny bebaka mahay mifona faran'izay aingana rehefa nampafantary ny fanahin'Andriamanitra fa nisy ny teny nambaratsika izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra na koa asan'ny tanterana izay tsy nanome voninahitra an'Andriamanitra. Eny mety nanome alahelo na fanafitohinana ho an'ny hafa dia mahay mandeha mifona isika amin'ilay olona izay mety nanaovantsika fahadisoana amin'ny mahazanak'Andriamanitra antsika ary tena ankasitran'Andriamanitra izany. Rehefa malala engany izany afatry ny tompo ho antsika izany ho tafalatsaka ao am-potsika ho tafatoetra tsara ao an-tsaintsika amelombelona ny fanantenantsika sy ny finoantsika eo am-piandrasana ny fiverenan'ny tompontsika eny amin'ny raony lanitra dia atolotsika ho azy irery ihany ny dera sy ny voninahitra ary ho amintsika fiadanan'ny tompo. Amen. Hivavaka isika. Mankasitraka anao zay Andriamanitra rainay tsara indrindra fa tsara ny afatrao ary indrindra ry tompo mampitandrina anay mampiambina anay mba tsy sanatria ho tafalatsaka ao anatin'ny masirasirany faritsyeo indrindra amin'izao andro izay efa mantombotra ny fiverenanao eny amin'ny raony lanitra ary satria efa mba nofidinao mpiara-miasa aminao izay ry tompo dia tafio mandrakariva ny herin'ny faherezana aoka hiasa manan-kerety anatinay ny fanahinao masina mba handehanana ihany koa ry tompo hanohy ny asa ny tanterahanao amin'ny fitiavana amin'ny farisehen-dahatra fa velona ianao Andriamanitray ary miara-miasa aminay ianao manoatra noho ny mpandresy izay amin'ny alalanao ry Jesosy Kristy dia misaotra sy makasitraka ry tompo. Amen. Ry havana zay indray ary ny fandaharana ko dia manao velomanao ho tahin'ny tompo. Veloma tompoko.